Aloha rabainina mba ampiako ela indray aloha fa tsy. Ahoana izany? Za indray le vao miresaka de mibetroka be tsy. Tsy za moa hitanareo hiverina amle sipako taloha iny aho de mba mila tononkalo kely mba maka sipapa kely avy any aminareo aloha e. Inona fotsiny laisany e? Vongany inona e? Eo fa io indray nareo le mba angatahana kely de. Tsy nanahadray mihitsy ialahy. Ao rangah fa inona ary ty fa tsy. Zanak'Antananarivo no miresaka amin'lah. Inona zao no idiran'izany? Aza adinon'lah zay. Zanak'Antananarivo no miresaka amin'lah. Tsy inona no idiran'ny resaka sipan'Antananarivo amin'izany fa ao tonga de atomboka fa ny anareo rehefa mangataka zavatra aminareo be safara be nareo ao tonga de atomboka. Taratasy ho anao. Amin'izao fotoana izao. Zany zao mety be ko nareo nge hoa mahay fa tsy anona e. An ao tohizana. Ilay napotika fahiny. Le tavan-tsoavaly kely iny. Stovy sérieux rabaina aho tsy inona ary ty de. Ao tohizana ihany aloha e. Ilay nokasaiko ho ampiakarina. Fampetafa amin'ny Mauritiana. Stovy sérieux rabaina fa zavatra zavatra mba zavatra mba ilainay nge ty rabaina fa inona ary ty le. Zay. Ao tohizana ihany aloha e. Ilay foko tia anao mbola ampabangoana. Ny nantady kirarony teo foana. Tsy inona kosa ary izany letsy. Ao tohizana ihany fa tsy. Le ry koa moa bokona tsisy natolona. Voatery tsy maintsy nitsoaka le olona. Tsy inona ary izany le. Ao tohizana ihany fa tsy. Za tsy tia hiady raha tsy zany matiko. Mety possible 100%. Zany zao poince be tonga de mamono lolo mihitsy zany tonga de poince be zany fa zao ndray ny tohiny. Tô henoko hoe vao nisaraka androany. Vaovao tsara izany. Ny antsika zany ny fahavoazan'ny hafa mahafaly antsika zany na zany ananareo zany e. Eny e, tsy maninona izany fa aleo asiana teny hafa kely indray ohatran'ny hoe mba manentanentana e. Za mbola eto raha hanao blozy. Dia samy vita ozy. Zany zao points mahay anareo nge aho mahay ihany fa nareo mihitsy no tsy azoko e. Ao e, za mbola eto raha toa mangatsiaka. Tsia, tsy miditra amin'izany tsika. Hein, sao dia mba mampijabaka ary nareo, mba milay ve zany e? Milay kosa zany e! Dia eo amin'ny tena rabainina fa io nge hoa mila maharesy lahatra anazy tsara amin'io tononkalo io aloha e! Maharesy elah tsara tsy maharesy elah tant pis. Hein indray na mba mahazo bien ihany ve io tononkalontsika mianaka io? Tena ozy za bien. Hein, dia eo amin'ny tena zany rabainina fa reo vao tsy poince io dia efa miomana nareo an! Dino andrareko anjany ka anao nanao an'io? Ss aleo koa hiala ho anareo koa ohatran'ny mampiomehy be tsy zay. Bye bye!